Atolotry Antema Production ho antsika. Sarimihetsika mitondra ny lohateny hoe Fonjan'ny Mahantra. Tantara malagasy mampalahelo, mifono anatra, mampitaintaina. Hivoaka DVD ny talata 24 jolay ho avy izao amin'ny vidiny 2000 ariary. Koa manasa anao hanjifa ny DVD original sarimihetsika malagasy Fonjan'ny Mahantra. Ny talata 24 jolay 2018 avy izao no hivoaka izany amin'ny vidiny 2000 ariary. Jifao ny DVD original. Zao ry kiala misy a! Ahorono ny entan-kelinareo mianaka a! Dia lasa nareo mandeha fa tsy te hahita anareo hijanona eto intsony aho na iray minitra ary fa sady dondrombelona voretra tsisy ilavana azy tsy mahavita zavatra.